Séquence originale. Voyager au rythme du pays avec Madagascar Circuit Tour dans Road Trip. Ede miarabana ropa naraka tsapaka ny fandaharana indray ary atao fahita lavitra hijery tanana vaovao indray isika amin'ny tianio ity mety efa henonareo mety mbola tsy henonareo fa anisan'ny hoe tanana sady toerana mafinaritra indrindra anisan'ny mafinaritra indrindra eto amin'ity Madagasikara antsika ity andeha hamantatra izany makay izany tsika amin'ny ankapobeany hoe inona avy ny dingana aiza avy ny lalana rehefa mandeha makany amin'izany makay izany aiza no mivily aloha tonga dia teneniko hoe eo isany no mivily dia mila mandeha pista kely izay ho azavaiko aminareo amin'ny alalan'ny sary dia mafinaritra be faharao rehefa avy eo tsika hijery zavatra maromaro mijery ny aventure rehetrarehetra ny an-dalana eny fa aloha fatapatarintsika izay avy eo tsika mijerinety Tena mbola vitsy ireo mahafantatra an'izany makay izany Anisan'ny toerana mbola tsy dia be mpitsidika izy aloha hatreto Ho resantsika mandritra ny herinandro vitsivitsy izy Fa aleo aloha mba hojerentsika manokana amin'ity anio ity hoe Mba ohatra ny ahoana ary ny lalana makany e Misy azy aloha dia somary ety andrefa amin'ny Madagasikara Izany hoe misy fidirana anankiroa dia ny atsimo sy ny avaratra Raha avy aty atsimo izao dia avy ao rano ireo miditra lalantany Somary mandeha eo amin'ny 20 kilometatra fotsiny vao mahita tanàn-dehibe fa tontolo ambanivohitra tanteraka no andeha hitsangatsangana antsika Mila fiara somary matanjaka satria somary miakatra tendrombohitra no makany amin'izany makay izany Raha anisan'ny mampalaza ny Afrika Atsimo ny fanaovana ny safari dia tsy ambaka an'izany ihany koa ny eto amintsika malagasy saingy tsy misy zebra sy liona fotsiny akanga sy omby no hitantsika eny an-dalana eny matetika rehefa avy ny azo an'iny fiakarambe iny dia indro hita manana sangeria tapoka voneri ny hôtelin'ny 67 Eto ny amboipionandreo mpamily rehefa ilay misakafo maraina iny e sady mba fanararotana firesadresahana hoe manahoana ara ny lalanao kely ny lalana mankaty fa rehefa mandeha ohatra izao anareo dia aza matahotra fa misy moa izany olona matianina afaka mitondra anareo ireo Madagasikara circuit tour izay hoe efa miaraka amin'ny fiarakodia efa manara-penitra ihany koa dia rehefa mandeha ohatra izao dia eto no misakafo maraina satria valora sy fahatelo maraina izao aty moa izany naingako izany fa tamin'izay nanodina dia valora sy fahatelo maraina eto no fisakafoana maraina eto amin'ity hôtely Marombaky izay ny anaran'ity toeram-pisakafoana anankiray ity Volofaly izay ilay soratra eo fa naingako izany fa andao aloha tsika hijery hoe inona ary masaka atao amin'ny hoe rehefa mandeha ohatra hoe dia inona ny sakafo efa reto izao ny ekipan'ny Madagasikara circuit tour efa omana tsara mihitsiny izy amin'izao fotoana izao dia aloha resadresaka kely amin'ny manoa agnamintsika aloha hoe inona izany izao ry manoa ny ataontsika eto ankoatra ny sakafo rehefa mandehandeha Sakafo angamba ny ataontsika eto aloha Mm-hmm.
mbola misimisy adiny efatra fa mahafinaritra ny aventure raha ohatra ka mpakafy an'izay safari izay ianao a dia jereo ny sary fa tonga dia mbola mahafinaritra be ny alalanao aloha tsy misy an'izany hoe menu à la carte izany eto a fa ny vokatry ny tany no hoanina akoho gasy saosy miaraka amin'irony matsiroka izany tsy adino ny desera araka ny mahasafari azy dia maro ireo zavatra jerena eny an-dalana eny ary anisany reharehantsika malagasy sy ananantsika betsaka any amin'iny faritra atsimo andrefaniny izao a dia ny vohitra sy ny tendrombohitra ary samy manana ny anarany any izy ireny e rehefa mandeha ohatra izao a dia tsara foana mahafantatra hoe ohatrohatra ny ahoana ny fomba ny olona tsika zao somary aty amin'ny misy any fokobara moa izany misy atsika dia misy vohatra eto a itsy e rehefa manondro aloha dia ohatra zao itsy misy vohatra ino antsoina hoe amboitiry izay ny anaran'ny vohitra io ary rehefa jerena avy lavitra izy io a dia ohatrany hoe trafonombo izany la ohatrany hoe la bosse deux ébuts ireny a la afangaro amin'ny anamamy ireny izy tsara be mihitsiny io izy io a dia io moa izany manana ny tantarany a fa any anaty fandarana afy nareo mahita an'izay fa rehefa mandeha moa izany dia tsy maintsy jerena ihany hoe ino moa izany tena antony io a fijanona mpizahatany matetika ihany koa manko eto amin'ity toerany ity a rehefa fokobara izany a amin'ireny tanàna kely hitantsika amin'ny sary rehetrarehetra ireny dia ao avokoa ny mandevina ao no manao fasana dia izay mampatonga ny hoe amboitiry a izany hoe ao anatin'ny tendrombohitra io dia tena feno fasana bara fotsiny a izay ny amboitiry a fa rehefa mitodika maka atao amin'ny akavanana ianao dia tsy amboitiry ny hitanao fa isalo a izany hoe tapitra eto izany moa ny valanjavaboaryny isalo a satria efa nyhoentsika teto amin'ny fandaharana izay nisy fotoana hoe io tendrombohitra be dehibe io no antsoina hoe isalo a dia tapitra eto izany ilay valanjavaboaryny isalo izany hoe nandeha amin'ny secondaire nandeha dia tonga teto a dia manomboka eto izany efa tsy isalo intsony a io moa izany io tazantsika io farafodiny isalo a izany hoe rehefa avy eo tsika dia andeha epita baka indray a ohatranyireny tany antsiriby ireny a ho an'ireo izay efa mpanaraka amin'ny fandaharana dia aloha alohatsika to dia toizantsika lalana mila miepita baka indray mandeha hono izany a rehefa mandeha mankany amin'ny zavamakay izany dia tapitra hatra hoe izany ny valanjavaboary ny salo tena mitadasika e iny koa no milaza fa efa tsy anarano hirantsony isika izay ny tapany voalohany fa rehefa avy eo isika dia ahita ny torapasika farak'izay mitadasika be izay tsy maintsy hodiavintsika amin'ny fiarakodia eo ihany koa ny rerany mangoky a mangany fotsiny izany tanana ny beroroa izany ary ijerin'ny fiandohan'ny fivondrona ny tendrombohitry makay isika izany rehetra izany dia ao arinanyity dokam-barotra kely ity Visitez les endroits pittoresques de Madagascar. Avec Madagascar Circuit Tour, vivez au rythme du pays à votre façon. Dia mitohy indray ara ny lalantsika e manan-karena ara-javaboary Madagasikara anisan'ny voly a hita matetika any anatin'ny aleny izao ny orchidée sauvage kanto e indrisy fa raha tsy voafeny doro tanety a izay mirongatra amin'izao fotoana izao dia ho foana avokoa ireny hatsarana rehetra ireny aleo ajaina ihany ara ny tontolo iainany e eto Madagasikara ihany manko no ahitana natiora mahafinaritra be tahaka izao ery ampiterio no misy an'izany be roroa izany alohany atongavana eny dia tsy maintsy mandeha amin'ity torapasika be ity gay lasa ry izao e
vao mifarana ny fasika dia efa io ny baka izay hiampitantsika ny renirano'ny mangoky. Ie rehefa afaka niny torapasika tena mandrevo be iny a dia hiampita baka première session tsika. Hiampita baka moa zany tsika tsisy deuxième session fa mandeha baka tsotra tsika andeha ho any amin'izany hoe aperoroa izany a. Eny moa zany tena manomboka eny moa zany circuit atsika, eny ihany koa moa zany no matory a ralina moa zany a, satria somary mandeha eo amin'ny ray andro zany miala avy any Isalo raha ohatra ka hoe andeha ho any amin'izany Makay zany, dia mbola tsy tonga any amin'ilay Makay fa mbola mila matory eny an-dalana. Dia manomboka eo zany no hoe mandeha amin'izay ny aventure atsika, mety hoe tsy dia misy tômôbila be intsony fa efa manomboka mandeha tongotra moramora, manomboka rapide satria tena hoe trekking no ataontsika mandritra n'ity circuit ity, zany hoe mandeha tongotra foanafoana manivatsiva an'ilay tendrombohitra ireny a, izay indrindra moa zany tena andehanana any amin'izany Makay. Raha ny makasika ny mangoky dia somary fofoa ihany izy, mivarina ny ampefoa ihany hono e. Tsy lavitra fa tokony eo amin'ny folo minitra eo fotsiny ny farafahaelany dia tafepiteriapiteri isika. Tonga zao matsara eto a Beroroa indray ary sika e. 70 kilometatra eto ny sisa dia ahita an'izany Beronoa izany, izay tanàna efa anisan'ireo mandrafitra ny Makay. Raha efa tany a Beloa sur Tsiribina ianao a, dia tsy mifanalavitra amin'ny endriky nyity tanàna anankiray ity. Tanàna dehibe izy a, ary marihana fa eto no misy réseau farany. Inona moa izany fa dia bye bye Facebook e. Mety manontany tena zao ianareo any an-trano hoe be inona izy teo? Be roroa ny valiny na hoe be taovakena be? Izany hono dikan'le hoe roroa mantsy. Ary tena marina ny kisoa dia ohatra ny alika mihitsy any le mandehandeha eraky ny lalana eto ny tiako tenenina. Zay fa andao toizana ny lalana e. Efa tsy lavitra tsony kosa angamba e. Tsy misy atahorana ny resaka fandriampahalemana aty a. Efa miditra tsikelikely any Beronoa indray isika. Ie rehefa mandeha aty moa zany dia tsy maintsy amafanina ny fiarakodia satria somary fatsipatsika ilay izy a. Ary efa manomboka sady ny ataontsika hoe trekking a, tsisy atahorana, tsy misy voay akory ity rano ity a. Isan'ny mahafinaritra satria tafiditra anatin'ny aventure ihany koa zao rehefa ohatra ny hoe misafidy ny andeha hoaka aty Makay ianao a, dia tsy maintsy misy zavatra ohatra zao. Ary mafana tsara mihitsy namantsika manohitsy amin'n'ilana izy na moa zany dia mba makasitraka an'izay rano izay a. Dia mitovy foana ny lalana fa mbola tsy tonga any Makay akory tsika fa ohatra zao mihitsy ny fidirana any a, somary fasipasika ny lalana somary ratsiratsy, zany hoe tsy maintsy manana an'ireny fiarakodia katikatra ireny a. Efa misy moa zany ny agence natokana ho an'izany, dia rehefa hoaka aty ianareo dia omena anareo ny contact e. Aloha fa tohizantsika moramora ny lalana.
Misy omby mandeha ihany koa any. Maizina ihany ny andro ny farany, tonga soa tsara, manomboka eto ary ny tantara. Tonga dia miampita rano avy hatrany, io ny renirano makay. Raha mpankafy campement ianao na ty aventure ihany koa dia anisan'ny ankafy an'ity circuit iray ity. Aleo aloha atsangana ny tantoka. Dia izay ny dia antsika aloha tamin'ity an'io ity a, izy ity moa izany mitohy, mitohy ho anareo izay mpanaraka fandarana, dia mitohy izy ity a, tonga soa matsara ity a Beronono izahay ary andehanao an'izany makay izany a, hijerandreo karazana grotte a, ireo point de vue, ireo karazana farihy ihany koa a. Fa ny amin'ity an'io ity aloha dia lalana moa izany noentina nampisehoana anareo ohatra ohatra izao ny lalana makany a, ary noentina nampiseho anareo teo ihany koa ireo mpanohana ny fandarana izay tsy iza fa i Madagasikara circuit tour a, izay mitondra anay taty amin'ity toerana mahafinaritra be ity, dia manome fotoana anareo indray ary amin'ny herin'ny an'io toy izao a, hijery an'izay makay izay isika. Mitovy foana ny aventure somary resaka trekking kely izy io a, ka rao tapa arao tsy tapaka raha ny fandaharana eto ny fahita lavitra velo matoko. Voyagez au rythme du pays avec Madagascar Circuit Tour dans Road Trip.